Infiennen. Die Infiennen. Jesosy namaloka nanao taminy hoe lazaiko aminao marina dia marina tokoa, raha tsy ateraka indray ny olona dia tsy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra. Amen. Jaona toko fahatelo ny andininy fahatelo. Jesosy Kristy mampianatra ny Nikodemosy. Nikodemosy ilay mpampianatra lehibe teo amin'ny Israely, antsoina hoe Rabi, olona nandalina lalina ny testamenta taloha sy ny fampianarany lalàna sy ny mpaminany, kanefa averiny Jesosy tahaka ny zazakely vao mianatra mamindra, vao mianatra soratra masa. Ny fidirana any an-danitra dia izao hoy Jesosy, tsy maintsy ateraka indray ny olona. Eo no androna ny mpatisa ry havana lehibe, tena important, très important amin'ny fiainantsika zanak'olombelona ny batisa. Fa maro manao tsinitsinina an'io ne, maro manao ambanin-javatra an'io ne. Mampalahelo no mijery kristianina tonga anao batisa amin'ny fombafomba fotsiny, hoe atao batisa hono ny zanake, tsy fantany kory ny antony, tsy hai ny lanjany zany eo amin'ny fiainany, fa iankinany fiainany etantany sy ny fiainany ratra izay any ny batisa. Nikodemosy lehilahy lehibe mpampianatra lehibe ampafantarin' Jesosy fa very maina fotsiny fotoana zay ny anaranao soratra masina nandritran'izay taona lavy zay, raha tsy ateraka indray ianao. De ampatsiahantsika ray aman-dreny, aza atao tsinitsinina io batisa io, io batisanao io, ianao vita batisa mandre zao tenin'Andriamanitra zao, aza tao ambanin-javatra io, iankina ny famonjenanao io. Ho antsika ray aman-dreny, jereo ny zanakitsika, jereo ny zafikelitsika, sao dia misy zafikelitsika tsy ataony ny ray aman-dreny ny batisa any, tehirizany fotsiny ao an-tokantrano tahaka ny faty ny zanany, satria tsy ataony batisa mba ho tonga zanak'Andriamanitra. Mila teraka indray ny olona ry havana, mila teraka Andriamanitra indray amin'ny alalan'ny ray sy ny zanaka ary fanahymasina, ao amin'ny batisa masina, ao amin'ny fanasan'ny fiterahana indray sy ny fanavaoza ny fanahymasina. Mila avaoza ny fanahymasina ny zaza. Zava-dehibe ho ahy, zava-dehibe ho anao ny andrenesana n'izany tenin'Andriamanitra izany androany ry havana. Lazao amin'ny manodidina anao, lazao amin'ny mpiray vodirindrina aminao, lazao amin'ny olona mpiara-miasa aminao any, sao dia misy tsy vita batisa ny ankohonany. Hanadinan'Andriamanitra asy ianao izany fitorianany filazantsara tokony ataontsika izany. Ilaintsika izany ry havana, fa ny batisa dia mila hiainana koa. Ny olona vita batisa dia miaina ao amin'ny fahamasinan'Andriamanitra mandrakariva. Tadidio hoe ny olona vita batisa dia natsangana ho zanak'Andriamanitra. Manahoana ny fiainana zanak'Andriamanitra izany? Miaina amin'ny fahamasinana izany? Mandao ny fahotana izany? Mandositra ny fahotana izany? Mandositra ny devoly sy ny asany rehetra ary ny fombany rehetra izany, ka tsy milona amin'ny fiainana izao tontolo izao. Ny olona vita batisa dia tahaka ny zanak'ondry anankiray, no diovin'Andriamanitra madio, mahafinaritra. Ka ho anao izay miaina izao titenin'Andriamanitra, tandremy sao sotomin'ny ambodio ny tonga namany koa, fa efa vita batisa ianao, tehirizy izany batisanao izany. Mangataha fahendrena sy fahamarinana amin'i Jesosy Kristy, mangataha tolontsaina sy torolalana avy amin'i Jesosy hahafahanao mandeha sy mamindra amin'ny alalan'io batisa masina anao io, mba hahitanao ilay lalana marina, ilay fiainana mandrakizay, hahitanao ilay fitsaharana rahatra izay. Ary efa tonga ny andro farany dia ho jeren'i Jesosy raha mbola iny amintsika ny mariky ny batisa na tsia. Izany tsy maintsy hitahirizantsika fatratra, izany tsy maintsy hitaizantsika tsara ny zanakitsika amin'ny tenin'Andriamanitra, mba ho tanterakitsika ilay hoe eo amin'ny fanekena teo amin'ny batisa hoe ekenao ve nitaizan'io zaza io araka ny sitrapon'Andriamanitra. Tahirizo amin'izany ny ankohonanao ry havana, ary ampatsiahivo azo mandrakariva mpalehibe loatra ny batisa, antoko ny fiainana mandrakizay. Amena.